Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izy ho antsika isanjivaky. Tsy atsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanketsa ipoirany vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Pas si que toi, pas pas choix mon Andriamanitra miaraka amintsika. Sika pas pas choix mon Andriamanitra miaraka amintsika. Faul raika tokotra isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra izay soa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny Kristy fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarzon eto amin'ny radio fanio. Iantranao avokoa ny olona rehetra ry tompo ary tsy misy alanao izay no arinao. Rehefa mibebaka ny olombelona dia hodinao ny masinao tsy hijery ny fahotany ary avelanao ny adisoany satria tompon'Andriamanitra ianao. Amin'ny fofeno fitiavana no iarabanantsika rehetra izay manaraka tsy tapaka ity onjam-peon'ny radio fagniry mamintsika ity izay onjam-peo mitady mandrakariva ny ampanjaka ny fanjakan'Andriamanitra eto amin'ity diosezy mamintsika ity. Isaoranay ianao izay mankamamy sy mankafy ny fampianarana sy toriteniny monseigneur archeve eto amin'ity onjam-peon'ny radio fagniry mamintsika ity. Toloranay fiarabagna manokana antsika eove jiaby tratran'izao alarobia fagnosorana ny lavelogna izao izay andro mampidrika antsika amin'ny vanim-potoagnan'ny karemy. Koa amin'izao alarobia fagnosorana ny lavelogna izao dia vaky teny telo no arosin'ny eglizy amintsika. Ndeha horenesintsika ireo vaky teny masina arosin'ny eglizy amintsika izay arahana fampianarana sy toriteny avy amin'ny monseigneur archeveka ray aman-drenintsika. Bokin Joel mpaminany, izao no lazainy tompo, miverena amiko amin'ny fonareo rehetra, amin'ny fifadian-kanina sy amin'ny ranomaso, amam-pitarainana. Ny fonareo no rovidrovito fa aza ny fitafianareo, dia miverena amin'ny tompo Andriamanitrareo fa mamindra fo sy miantra izy, malainkitezitra sy behatsaram-po ary ny loza fitsony dia alahelovany. Iza moa no mahalala fa tsy hiemotra sy tsy hanenina ary tsy hamela fitahiana eo aoriana izy dia ny fanatitra amampanatitra araraka ho an'ny tompon'Andriamanitsika. Tsofo aosiona ny trompetra, miantsoa fifadian-kanina, mamoria fiangonana. Eho ny vahoaka miantso fivoriana masina, angony ny ati-panahy, vorio ny ankizy madinika sy ny zaza minono. Aoka ny mpampakatra handao ny efitranony ary ny ampakarina handao ny trano lainy. Eo anelanelan'ny alombaravarina sy ny hôtely dia aoka ny mpisorona mpanao raharahan-tompo hitomanika anao hoe: tompo, tsimbino ny vahoakanao, aza atolotra ao halambaraka ny lovanao ka hataony firenena fandatsy. Ahoana no dia hanaovana anay
any amin'ny hafa firenena hoe fa aiza izay andriamanitra izy ireo? Nentany hasaro-piarony taniny ny tompo ka namindra fo ny vahoakany. Izany ary ny teniny tompo isaorana ny andriamanitra. Oh, no, don't need you.
vakteny masiny faharoa, taratasy faharoa ny masinday Paoly Apostoly ho an'ny kristianina tany Korinto, nalaigna ao amin'ny toko fahadimy. Ry kristianina havana, sady isolon'i Kristy izahay no irak'Andriamanitra, ka atakan'Andriamanitra no mamantatra sy toy ny tenan'i Kristy no mianta aminareo hoe miavana ry amin'Andriamanitra ianareo, fa eity izy ilay tsy nalala ota dia nataony ota ho antsika mba ho tonga fahamarinan'Andriamanitra ao aminy isika, ka noho izahay mpiara-miasa aminy ary dia mianta aminareo izahay mba tsy handray foana ny fahasoavan'Andriamanitra ianareo, fa hoy izy tamin'ny fotoana tsara niainanao aho, tamin'ny androm-pamonjena namonjy anao aho, indro ankehitriny ny fotoana tsara, indro ankehitriny ny androm-pamonjena. Izany ary ny tenin'ny Tompo isaorana ny Andriamanitra. Iomba tsika mianakavy ny Tompo ho tanteraka tokoa ne izany. Evanjely masiny nosoratan'ny masinday Matio, voninahitra ny ho anao ry Tompo. Nalaigny tamin'ny toko fahatsiota. Tamin'ny izegny andro izegny, i Jesosa nilaza tamin'ny mpianany nagnano hoe: tandremo so ataonareo eo masin'ny olo ny asa soa ataonareo mba hahitany azy. Fa raha izegny dia tsy hahita valisoa amin'ny rainareo izay any an-danitra ianareo. Koa amin'izegny, raha magnano fiantrana ianao dia aza mitsoka trompetra eo anoloanao, tahaka ny ataony mpiatsara velatsi ao amin'ny sinagoga sy egny an-dalambe mba ankalazany olono azy. Lazaiko aminareo marina tokoa fa efa azony ny valisoany. Raha magnano fiantrana ianao, oka ny tagnanao avia, tsy alala izay ataony avanana, mba hiafigny ny fiantrana ataonao, ary ny rainao izay mahita ny miafigny no hamaly soanao. Ary raha mivavaka ianao, aza mba magnano tahaka ny mpiatsara velatsi izay tia ny mivavaka mitsangana ao amin'ny sinagoga sy egny anjoron-dalana mba hahitany olono azy. Lazaiko aminareo marigny tokoa fa efa azo ny valisoany. Fa ianao ndraiky, raha mivavaka dia midira ao amin'ny efitragnonao, ka rehefa voarindrininao ny varavarana dia mivavaha amin'ny rainao izay ao amin'ny mangingigny, ary ny rainao izay mahita ny ao amin'ny mangingigny no hamaly anao. Ary raha mifady aniny ianareo dia aza manjombo endriky tahaka ny ataony mpiatsara velatsi izay mampisotisoty ny tavany mba hahitany olono fa mifady izy. Lazaiko aminareo marigny tokoa fa efa azony ny valisoany. Fa ianao kosa, raha mifady aniny dia hosaoro zava-mangitry ny lohanao, ary sasao ny tavanao mba tsy ho ny olono no ahitanao hoe mifady aniny, fa ny rainao izay ao amin'ny mangingigny, ary ny rainao izay mahita ao amin'ny mangingigny no hamaly soanao. Izany ary ny tenin'ny Tompo, derana eo anao ry Kristy. Ry kristianina ava malala, amin'izao alarobia fanosorana ny lavenina izao no idirantsika mianakavy olo raika amin'ny vanim-potoanan'ny kare. Efa fantatsika fa mandritra ny 40 andro ny amin'ity kare ity
fotoana tolotra ny eglizy iomanantsika amin'ny fankalazana ny misteriny paka. Paka izay midika hoe fandalovana i Jesoa Kristy nandalo tamin'ny fahafatesana ny sangako velona. Izay no ankalazantsika amin'ny paka. Paka amin'ny teny frantsay patsaza, ka manantena antsika zany ka hiala tokoa amin'ny fiainana tsy zarizary zay itrehntsika zao, ka entany mpinoana, entany mpanantenana, entany mpitiavana isika, ka hiara hisangana amin'i Kristy. Izay tokoa raha miara-maty amin'i Kristy amin'ny fahotana, amin'ny rasy rehetra, ary indrindra amin'ity korontana virus ity, amin'ity arety mandoza ity, dia hiara hisangana aminy, ka miditra amin'ny fiainam-baovao antena isika hitondra fiadanana sy hafaliana ary asambarana. Miala amin'ny fiainana izay sy mendrika ny maha olona, izany hoe mahazanak'Andriamanitra, ka miditra amin'ny fiainana mahazanak'Andriamanitra, ary izay no antindian'i Kristy, ary izay no naverimberisika nandritra an'izay vanim-potoana mandavataona izay eto anivosika i Kristy. Ka na de eo aza izao arety mandoza izao, na de eo aza ny fahasairanana, dia manana ny Kristy sika. I Kristy lay sy miova omaly anio ary mandrakizay, ka sy very izay manaraka azy, ary manana ny lalakombana satria izy no lalana, ary manana ny fahamarinana na voososy aza. Izay fahamarinana izay matetika araky ny fisarahan'olombelona dia i Kristy ny fahamarinana, ka mifikitra aminitsika, ka sy ho very mandrakizay, ary manana ny fiainana isika, manana ny aina, na de tady isy anapotika an'izany aina izany aza, na de misy aza ny fanenjehana, na de misy aza ny fanaratsiana, manana an'i Jesoa aina isika, izy ny lalana sy fahamarinana. Ka izay indrindra amin'izao fanomboasika ny karema izao, oka azava ny safidisika. Safidy izay araka ny averimberisika matetika vokatry ny fivoampenitra mahery vaika, changement radical de comportement ho sika, zany hoe lay fiesika sika, lay fiaina sika, dia miala amin'ny fiesiky ny zao tontolo zao, zao tontolo zao zay mitady andrendrika, zay mitady anapotika, zay mitady fanilikiliana, ny zao tontolo zao zay anjakan'ny herisetra, anjakan'ny fanenjehana, fanapotehana. Ka ovasika, ovasika noho ny safidy i Kristy nataosika eo anivon'ny fiainantsika sy ivon'ny fiainantsika, ka ovasika ny fiainantsika, ny fiainantsika, fivampenitra mahery vaiko sika, na ny fifandraisantsika amin'ny zava-boary, na ny fifandraisantsika samisika, na ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra, ka hitondra sika amin'ny nouveau départ ho sika. Ary zay indrindra ny dikan'ny paka, miara-maty amin'i Kristy, ka miara-misangana aminy, ka départ vaovao, fiangana vaovao no antena isika, ary zay no irisika ary amin'izao paka zao. Ka sy hoe paka mampikombona sika sanatria, ary zay indrindra no elan'i Jesoa ao amin'ny fahafatesana, ao amin'ny fasana, fa fiangana vaovao, depart vaovao ahatonga sika imisionera, ahatonga sika eglizy olona velona misionera, tabernakla velona. Ka araky ny averimberisika andresy an'ity korontana virus ity, ary ny korontanao isika dia mira mandrakariva fahotana, araky ny nazava isika teo, fahotana tokoa manko no mitondra amin'ny korontana, fa ny fahazavan'ny fanahy masina, lay fandreseny rasy, dia mitondra ansika amin'ny filaminana. Manantena ary sika fa izao fiomanantsika mipaka izao dia hitondra sika tokoa amin'ny fiainam-baovao, ka zary nouveau départ. Ary zay indrindra no mahatonga ny lohevitra amin'ny annexe fahatelo, fianakaviana eglizy kely miara-mifanasoa, miara-mifampisimona, satria nandresy ny rasy miaraka amin'i Kristy, miara-maty amin'i Kristy amin'ny fahotana, ka miara-misangana aminy. Izany indrindra koa no ansoavo ataon'ny Joela mpaminany
ao amin'ny vaky teny voalohany raha mitondra ny afatr'andriamanitra izy mba hanana ny vahoaka tamin'izay fotoana izay changement radical de comportement ka anovana départ vaovao araka ny averimberisika matetika ny mpaminany tokoa de sy hoe ilay mahalala ny hoavy fosiny fa ho isika ny mpaminany de izay mahalala ny sitrak'andriamanitra ka manambara azy amin'ny mpiarabelona amin'ny vahoaka ka hatonga ny vahoaka hiala amin'ny fiainana sy mety miala amin'ny korontana miverina amin'ny tompo ka mivelona ny fiainana mahazanak'andriamanitra ka izay indrindra ny mahatonga any Joela mpaminany milaza ao vaky teny voalohany hoe izao no lazain'ny tompo miverena amiko amin'ny fonareo rehetra amin'ny fifadikanina sy amin'ny ranomaso ampitarainana ny fonareo ny rovorovito fa azan'ny fitafianareo de miverena amin'ny tompo andriamanitrareo fa mamindra fo sy miantra izy malaika kitezitra sy obezasareo mpo ary ny loza fisony dia alaelony lovana ka izay indrindra ry kristianina ava malala araka izay afatry i Joely mpaminany zay aoka tokoa ny fosika ny rovirovitina zany hoe aoka isika anaiky fa ao no manapotika ny fiainasika satria voasariky ny fahotana isika avy ao am-po tokoa ny loharano sy mahatonga ireny fiainana sy fitondrantena sy ireny fihesika sy manaraka amin'ny sitrak'andriamanitra ireny ka izay indrindrary amin'izao fanomboan'ny karemy izao de oka ho fantatra sika fa ao amin'ny fosika ao no ampiova ny fiainasika raha miova tokoa ny fotsika de miova ny fiainasika ary zay no ampisahivin'ny papa amisika amin'ny afatra amin'ny karemy fa tiany isika iverina amin'ny tena maizy ansika tokoa zany hoe ny essentiel ny maha kristianina asika amin'izao karemy raika amby roapolo sy roa arivo izao ka iverina tokoa isika amin'andriamanitra ka sy hinona hoy izy ny maha olona asika ny maha kristianina asika dia ny maha olo ny finoana ny maha olo ny fanantenana ny maha olo ny fitiavana sy ny fitiavanamana asika ry kristianina havana tahaka ny nylaza asika hoe asika tamin'ny nanomboan'ny ny taonam-pikatroana pastoraly ka nametraka ny fianakaviana ho fototra n'izay taonam-pikatroana pastoraly zay ka hanova sika nouveau départ ka nilaza sika rehefa nambaran'ny papa fa taona ny fianakaviany ity dia mifagnaraka tsara amin'ny afatra fa hoity zay iainasika amin'izao ka izay ihany koa no antitraterin'ny papa ary amin'ny ti karemy ity ka mamerimberina anio nylazaisika ho fototra sy loharano ny fiovana rehetrarehetra dia ny maha olom-pinoana maha olom-panantenana ny maha olona mpitiavana asika izay ka araka nylazaisika ary dia sy maintsy eo anivo ny fianakaviana no iainana an'izay ny fianakaviana eglizy kely sara ny mampasiahy hoy isika fa ny fianakaviana ho ansika de sy ilay ankohonana fosiny ihany fa izay rehetra vondron'olona miombona ka ilaina fifandaminana ilaina fifandraisana indrindraindrindra ka izay no mahatonga asika milaza fa na ny vomiera na ny fikambanana masina na ny communauté ny mompera na ny communauté ny masera izay vondrona sy fiombonana olona mila finaminana izay de azo lazaina fa fianakaviana ho isika eglizy kely ka irinary araka ny averimberisika amin'io afatra fahoitio anana nouveau départ départ vaovao fiangana vaovao ny fianakaviana fandrindra amin'izao paka izao ka hitondra araka nylazaisika teo fianakaviana eglizy kely mifampisimbina mifanasoa mikasaka ny soa iombonana
tanteraka izany raha mitena ivelomasika tokoa ary io afatry ny papa io zay iverenasika matetika mandritra n'izao karemy izao. Aoka ho izy ararotsika izao vanim-potoanany karemy izao anampy asika andalina ny finoana maha-kristianina asika, ny fiainana maha-kristianina asika, ka hahatonga asika andray an'i Jesoa ilay any marina, ka maniraka asika ihany koa ho vavy olombelon'ny marina eo anatrehan'Andriamanitra sy eo anatrehan'ireo hava asika rahalahy asika frateli tutti. Matetika isika no mamerina eto fa ny olana fototra eto Madagasikara ho isika dia sy fisin'ny olo-marina. Resana matetika aoka anjaka ny famarina ny rariny sy ny isiny, sy tanteraka zany sy tsy ho isy zany fampanjakana ny rariny sy ny isiny sy ny fahamarinana izany raha tsy misy ny olona ampanjaka azy. Izany hoe mila olo-marina isika, ka naverimberin'ny papa manana modely sika dia i Josefa ilay lehilahy marina. Mila baba ray tahaka ny masinday Josefa isika hoy ny papa, ka izany nanolorany azy ho modely ho antsika. Ary lehilahy marina sy lehilahy tia vavaka izy ka sy misaraka ireo, ka aoka amin'izao fiomanasika ampaka amin'ny karemy izao aoka ampanjaka ny marina tokoa isika, ho lehilahy marina isika ary lehilahy mivavaka, zany hoe olona mivavaka, olona marina isika. Ka izay indrindra no mahatonga ny papa ihany koa ary fa raha ao amintsika tokoa ny finoana dia ny fanantenana no rano velona mankahery amin'izay lala sarotra izy roa na ho vavy olombelona izay, satria sy iza io rano velona io eo amin'ny lalan'ny fiainana izy roa na ho vavy olombelon'ny marina izay fa i Jesoa ilay sy miova ho maly anio, ary mandrakizay izy no lalana sy fahamarina ary fiainana ho isika. Ka izao koa nefa sy mikombona izay fanantenana manosika asika izay, satria olon'ny fitiavana isika, olon'ny fifanasoavana, olon'ny fifampisimbinana araka ny averisika, ka mikasaka mandrakariva ny soa ho an'ny hafa ary faly hoy ny papa raha mahita fandrosoana sy mitomo sy fitomboana eo amin'ny hafa manodidina asika. Ary ampiny hoe ny fitiavana mafoy, mila fahafoizana tokoa izao andro sika izao, ialana amin'ny fitiavatena zay manapotika sy manilikilika araka ny fantatra sika, sy misaraka tokoa ny marina ny fitiavana ary ny fanantenana. Sy zavatra ety ivelany zany no manapotika ny fiainantsika na manimba ny fiainantsika, fa ao anatisika ao ny fosika. Ka raha tisika hiatsara tokoa ary ny fiainantsika, aoka isika hiezaka anasara ny fosika araka ny fampianaran'ny papa teo, anenina amin'izay sy mety rehetra, ka hiezaka hiaina ny sitrak'Andriamanitra. Potehisika ny rasy rehetra ao am-posika ao mba ho fo vaovao itoeran'Andriamanitra sy itoeran'i Jesoa, itoeran'ny finoana, itoeran'ny fanantenana, itoeran'ny fitiavana ny fiainantsika. Izany indrindra no ezaka ataosika amin'ny fanorenana ny EOV Eglizy olona velona misionera vita batemy kairaina ho tabernakla velona eo anivon'ny mpiaramonina amintsika. Ka amin'izay hitoetra ao amin'i Jesosy isika ary hitoerany, ka hamokatra ny fiainantsika ary ho fiainam-baovao ao amin'Andriamanitra. Matoa sy mamokatra ny fiainantsika averimberisika matetika, de satria sy hitoeran'Andriamanitra ny fosika, satria efa feno zavatra maro ka sy misy hitoeran'i Jesoa intsony. Ary indrisy aza matetika averimberisika izany akombre amin'ny zavatra sy ilaina, amin'ny zavatra sy essentiel, amin'ny zavatra sy mifanaraka amin'ny sitrak'Andriamanitra ny fosika. Ka amin'izao fanomboan'ny karemy izao ary aoka isika hiala amin'ny akombrement rehetra ao amin'ny fiainantsika, ka nome toerana an'i Jesoa, ary zay no ambaran'ny
lavenina izay arosaka amin'nyloasika ary fantatrasika hitasika mazava sara fefa potika ny lavenina ka tahaka izay koa aoka ho potika toy ny lavenina ny fahotana ary potika koa ny fiainantsika zay indrisy raha mijerysika amin'izao fotoana izao ka okary hiarina isika hiala amin'izay fiainana potika tahaka ny lavenina izay ka mba fiainana miaraka amin'i Kristy ka raha miara-maty amin'ny fahotana miaraka amin'i Kristy isika dia manana anjara hiaraka hisangana aminy ka miditra amin'ny fiainam-baovao araka ny voalaza asika teo miaraka aminy koa ary de zay ny teny atao amin'ny fanosorana ny lavenina mibeba ary minoany evanjely zany hoe miova ny fotsika misy le changement radical de comportement zay mibeba ary ny vokatry n'izay de départ vaovao zany hoe mino ny evanjely ka olom-pinoana olon'ny fitiavana olon'ny fanantenana ary zay no atitraterin'ny masin-dahapoly ao amin'ny vakiteny faharoa izao tokoa izy izy ny fotoana sara izao no andro sarobidy ka oka isika hiavana amin'andriamanitra ary zay no ambarany hoe minoany evanjely zany hoe miavana amin'andriamanitra isika ka rehefa miavana amin'andriamanitra dia miova ny fifandraisantsika amin'andriamanitra ary miova ny fifandraisantsika amin'ny samy olombelona ary miova ny fifandraisantsika amin'ny zava-boary ary zay midikan'ireo ezaka apetraka ny Jesoa ao amin'ny evanjely reo ezaka telo zay apetraka ny Jesoa izay mahazo lazaina fa mamitina an'izay fiovampenitra mahery vaika eo amin'ny fiainasika zay sinona zany fa ny asa fiantrana manambara ny mahazanak'andriamanitra asika ny asa fiantrana satria araka nylazaisika teo mifanasoa isika amin'izany mifampisimina ary mikasaka sy maneo amin'ny fiainasika an'izay soa iombonana izay ka sy hoe ipoerapoera isika na insoana mpanao gazety isika ny manao an'izany fa ao anatin'ny fahanginana ao anatin'ny fahasorana ary zay no mahatonga an'i Jesoa milaza hoe aoka zay ataon'ny tananao havanana sy ho hitan'ny tananao havia fa Andriamanitra ray mahitanao amin'ny mangingina no afantarana mahafantatra ny soa ataonao sy mila atao eny ambonin'ny tafitrano ny asa fanasoavana sy ny fahamarinana ataotsika fa Andriamanitra mahitan'iny ary ainy ny maneho azy eo amin'ny mpiarabelona ary de manana modely sika ao Victoire Rasomanarivo ao Lucien Boutifarsoa ny faharoa amin'izay anehosika an'izay fiovampenitra mahery vaika zay dia ny fivavahana dia manambara fa eo anivo ny fiainasika Andriamanitra ary ivo ny fiainasika ka amin'izay fiainasika zay dia fiainana ny zanak'Andriamanitra sy mila anaovana ansoavy izay fa tanterao ary ataovy mangingina izay nylazainy Jesoa ao amin'ny evanjely raha mivavaka ianareo aza manao tahaka ny mpiasara velasia zay tiany mivavaka misangana eo amin'ny sinagoga sy ny anjoron-dalana mba hahitan'ny olona azy lazaiko aminareo marina tokoa fefahazany ny valisoany fa ianao kosa raha mivavaka dia midira amin'ny efitraninao ka rehefa voarindrinao ny varavarana dia mivavaha amin'ny rainao zay ao mangingina an'ny rainao zay mahitanao ao mangingina ndeha hamaly anao ny tiany Jesoa ambara amintsika eto dia ny fosika io efitrano io ao zany no oka ho toerana ivevahana ao ny tabernakla ho asika ka okary sy voakorota ny ankamporema maro be io fosika io ary sy mila fankalazana eny ambony tafitrano zay fa aoka atotantera isika ny mahazanak'Andriamanitra asika aoka koa nefa fantatra asika fa mila sakramenta isika ka izay ny mahatonga asika mankalaza ny eokaristia ary dia izay koa nandresasika an'i Jesoa ary indrisy tsy afaka mandray ny sakramenta ny fampiavanana isika
mbola ho hitantsika ny fomba ankalazantsika an'izay sakramenta izay amin'izao karema izao. Manamafy an'izany masindapoly raha milaza hoe miavana ry amin'Andriamanitra ao anatin'ny fivavahana indrindra, ao anatin'ny sakramenta ny fampiavanana no hafahantsika miroso amin'izay fiavanana amin'Andriamanitra izay ka mampiombina antsika ao amin'ny eukaristia ka mahatonga antsika tabernakla velona ho isika. Ny fahatelo dia ny fifadiakanina. Io zany no lazain'ny papa fa afahasika miala amin'izay mamatopatotra asika, izany hoe sy ny anina no hoanisika io no tena ambarany. Marina sy maintsy io nefa ny voalohany, io manambara sakramenta io famantarana hitamaso io anina io sy maintsy fadiana io, satria misy koa ihany milaza hoe tsisy soa ny fifadikana. Misy fandrindra raha afaka manao izany ianao, fa ohatra kosa ireo avantsika anesimo zay tsy afaka manatanteraka azy. Fa inona ary ty fifadikanina ty? Le anina manambara vokatry ny izao tontolo izao, ka iny zany ny tokony fadina ny hevitry n'izao tontolo izao, fandrindra amin'izao andro sarotra diavitsika izao, amin'izao ady amin'ny arety mandoa zay izao. Ary faharoa manaraka an'izay, noho nizy hevitra n'izao tontolo izao dia ny anina manambara fitiavatena, manambara avinavina, manambara fialonana, ary io no accomplement sy sara ao amposika ao. Ary io ny accomplement manapotika ny fiainantsika, manapotika ny fifandraisantsika amin'ny zavaboary, amin'ny sika samysika. Ka io anina, ny anina manambara ny hevitry n'izao tontolo izao zany no sy maintsy ifadiasika amin'izao ezaka ataosika iovampenanana fiovampenitra mahery vaika zay. Ka le anina araky nataosika mira ny hevitra n'izao tontolo izao, ka io hevitra n'izao tontolo izao io zany ny fadina, zany hoe mifady azysika ka misafidy an'i Kristy. Ry Andriamanitra rainay io, milefitra ianao raha mihetry tena izahay vahoakanao, mitony ianao raha manohitra ny otanay izahay, fa indrindra ny anambara ny hevitry n'izao tontolo izao. Ary osaka ao aminay ny fahasoavanao raha miezaka mandisy ireny accomplement zay manapotika ny fiainana ireny izahay. Engane, anokatra ny fonao aminay ianao, atongolano ary ny sofinao ieny zao vavaka izao. Engane izahay, ahay anarotra izao vanim-potoanany karemy izao, anatanteraka ny fomba masina fanao amin'ny karemy, ahatonga anay ho afaka amin'izay rehetra mamatopatotra anay, ka ho tody so mantsara mipaka, ka raha miara-maty aminao izahay Jesoa amin'ny fahotana, dia hiara isangana aminao ampaka, ka hanana fiainam-baovao, deparo vaovao, ka hahatonga anay eglizy olona velona, misionera vita batemy tabernakla velona. Ka izay tokoa ary, izao ny fotoana sarobidy elanay amin'izay rehetra manapotika anay. Engane izahay, ivonina hiavana aminao sady ahay anatanteraka reo asa fiombonana aminao, dia ny asa ny famindra-po araka nampianarin'ny papa. Engane izahay, amola tena amin'ny alalan'ireny fifadiakanina ireny, ka hay ifampizara amin'ny hafa. Engane izahay, anararoatra izao fotoana izao hiavana bebe kokoa aminao amin'ny alalan'ny sakramenta atolotranao aminay, ka amin'izay zahay hitoetra ao aminao. Ampianaro ary zahay iombina aminao bebe kokoa, ry Marie, ry Josefa o. Engane zahay, anana fo tahaka ny fo zay nanananareo. Aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, no itsikoatsika isanjivaky tsy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana
no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Pas sisika tokoa. Fanfasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fanfasoavan'Andriamanitra. Fa olo raika tokotranisika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevo ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiantony tsara ranolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra atsika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamerey olo araiky ao amin'ny Kristy fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio kompanio. À toi Dieu le Saint, à toi Dieu le Saint.